Mivoaka makany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Hovelomin'i Anjariliva. Vanintsoa. Miaraka amin'i Mihaja. Ariliva. Le Mec. Ary i Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahenina. Ka ohatry ny tena izy mihitsy ange lesy e! Ohatry ny hoe tena niainako izany mihitsy ny fanaintainana, ny hirifiry, ny tahotra, niampaka taty amiko daholo. Satria resy lahatra ialahy hoe tena izy ilay izy. Jereo an'lah indray ary ity publication anatin'ny facebook ity ka. Ao e! Fa telephone an'iza aloha ity e? Fa angaha moa le an'lah tsy hoe very? Mba mahagaga koa izany. Fotoana manao ahoana moa no nilazako tamin'i Dylan fa very ny telephone-ko no tonga dia fantany izany? Aa, ho asain'lah vakiako ve sa tsy izany zavatra izany no fikirin'lah mafy be indray le finday e? Ty ary e! Telephone tany amin'i Viviane ity. Ahafahako miantso olona raha misy zavatra ilaiko tampoka. Hay! Ao e! Ombay mitady. Iangaviana izay mahita an'i Raharimalala Narindra Mélanie mba hiantso ny laharana eo ambany fa mitaintaina ny zandriny. Niala tao an-trano ny zoma fahasivin'ny volana janoary 2016 tamin'ny fito ora hariva raha handeha hiasa ary tsy miverina hatramin'izao. Toy izao ny momba azy, tovovavy 22 taona, fotsy fihodirana, lava volo, manao raoby fohy manasa-pe miloko mena. Publication efa ela ange ity izany e! Na io tovovavy io ve tsy efa hita? Tsy mbola hita hatramin'izao raha ny vakiako tao. Inona anefa no tena tian'i lahatongavana e? Olona telo ankoatry ny mpamily no niresaka tamiko tao anatin'io taxi-be io. Ary anisan'izany i Mélanie izay voalaza fa tsy hita popoka io. Ary toy io nanoritsoritana azy tao anaty ombay mitady io mihitsy no nahitako azy. Ahoana tsara? Ahoana koa ny hampitombina azy izany? Izany hoe niresaka tamin'lah tany anaty nofy izany e? Efa hoe tsy nofy izany hoa ilay izy fa elah koa. Humm. Aleo ary ataontsika hoe tsy nofy e. Dia inona izany no nataony tao anatin'io bus io ka? Dia nahoana koa ny akanjo nanaovany tamin'ny iray volana ihany no nanaovany? Angaha moa ireny akanjon'lah ireny tsy afaka hanaovan'lah amin'ny iray volana toy izao ka? Tsy izany no tiako hatongavana e! Olona tsy hita popoka ange ilay resahantsika eo fa tsy hoe ohatran'lah na ohatran'ahy e! Tsy hitako intsony izany izay eritreretina. Za anefa tena resy lahatra fa io tovovavy io le hitako sy niresaka tamiko, le hoe izy manan-jandriny no manamarina ny ahiahiko. Iza koa moa nefa no mahalala raha sendra nandalo teo ambany mason'lah io publication io tamin'ny fotoana tsy tsaroan'lah kanefa azon'lah nofy avy eo ka! Tsy mbola nahita an'io tovovavy io izany hoa za talohan'io alina io na tamin'ny sary na tamin'ny tena izy. Raha le ramatoa be niresaka farany tamiko talohan'ny nifohazako teto ambonin'ity fandriana ity angaha dia ekeko. Ramatoa iza tsara aloha izany e? Iny koa ve dia tsy tadidin'lah e? Le hoe nisy nanisy marika tamin'ny fer rouge ny lamosiny. Nifanaraka tsara tamin'ilay akanjo nanaovany teo amin'ny sary tao amin'ny gazety mihitsy ilay nahitako azy tao anaty bus. Inona daholo ary izany tantarain'lah izany? Fa tao anatin'io bus io ahoana koa iny ramatoa be iny? Izany e! Niampy zazalahy kely iray. Izany no maha telo an'azy. Fa ry zareo indray an, tsy niara-niseho tamiko indray mandeha, fa nipoitra sy nanjavona tsirairay. Aa! Tena avereno tantaraina hatramin'ny voalohany mihitsy fa tena misy tsy azoko ka. Zao ary ka henoy tsara e! Henjana izany marina an! Nandritry ny tsy nahatsiarovan'lah tena daholo izany no nahitan'lah sy niresahan'lah tamin'ireo olona ireo? Eny ho'a. Dia mbola niampy koa hoe hisy ankizy vavy kely tsy ho hita popoka ary ho faty toa an-dry zareo raha toa ka tsy voasakan'lah na tsy tratran'lah ilay mpanao ratsy e! Ary efa nomeny anah hatramin'ny anarany mihitsy ange ho'a e! Raissa, izay hono no anarany. Raha tsy namako aloha lah dia mety hiteny ihany aho hoe tsara kalitao loatra ny daina mifoha an'lah. Saingy tsy manome tsiny ihany aho satria mety ohatran'ny hoe tao anaty karazana coma ialahy dia nahita zavatra hafahafa. Dia tsy hinana mihitsy izany ialahy? Eny e! Na ino koa ialahy na tsy ino dia tsy maintsy karohako io zazavavy kely io. Elah marina lesy! Zaza mitondra ny anarana hoe Raissa be dia be eran'ny tanàna io. Aiza ny alalan'lah hoe itsy sa itsy? Tadidiko ny endriny raha hitako ka. Naseho an'anah mihitsy ange hoa ilay zazavavy e! Aa! Raha za elah tsy miditra amin'izany. Asa mpitandro ny filaminana anie izany e! Ka le fomba andreseko lahatra amin'ny mpitandro ny filaminana mihitsy ange no ho sarotra e! Elah mpiray fiasana amiko aza tsy mino maika fa polisy. Aleo tsy tantaraina mihitsy sao koa lazainy fa hoe lasa adala io. Lalina ity marina. Tena hoe tsy hita be ny any izay ho atao. Makà lesy loha aina. Izay ihany ny azoko lazaina. Sady tsy efa tokony hivoaka tokoa moa ve ilay io e? Ie. Tsy ho ela intsony hono dia mahazo mody hozy ny dokotera. Tsara lesy izany a! Ahoana marina raha miratso ity? Marina raha miratso ity? Toa mitantara zavatra tsy loa-body izany. Nefa ange efa salama tsara ary tsy mitsindrona fanafody toy ny fanalefahana fanaintainana intsony izy hozy izy ny dokotera e! Manoatra rangahy noho ireny olona mi-delire avy nasiana anesthésie ireny. Mino aho fa zavatra noforonin'ny saina ohatran'ireny olona nanao EMI na expérience de mort imminente ireny ihany no hitan'i Miratso e! Mansoa. Andriamatoa Randrianirina Mirato Sarobidy. Inspecteur Joro miresaka aminao. Ity ny carte professionnelle-ko. Efa afaka miresaka tsara ianao hozy ny mpitsabo. Ary ho alefa hody. Izay no namonjeko anao taty. Salama ianao Inspecteur Joro. Efa nampandrenesina tamin'ny fahatongavanao tokoa aho ka. Nanantona anao aho satria mety hanampy anay amin'ny fikarohana mpaka an-keriny sy ny mpamono olona gaigilahy ny zavatra hitanao nandritra an'io alina io. Mpangalatra sy mpamono olona hoy aho satria efa marobe ny victime. Za ange inspecteur tsy hoe nahita inona loatra e! Na le olona nikasa hifofo ny aiko aza tsy hitako endrika akory. Ilainay daholo foana izay renseignement avy aminao ka! Hoe taiza ho aiza marina ianao no nifanehatra taminy? Ohatrany ahoana sy ahoana ny fomba fiasany? Inona ny fitaovana nampiasainy sy ny sisa e! Fa inona aloha no ilazanao fa zany mpaka olona an-keriny sy mpamono olona izany tokoa io nifanehatra tamiko io fa tsy mpanendaka tsotra e! Raha marina mantsy izany dia tokony matiny aho ohatr'izay. Noho izy nanao saron-tava sy ny porte-feuille anao mbola tany aminao e! Raha ny tsy namonoany anao indray tsy haiko izay antony. Mety ho hoe noho ianao ilay nianjera tao anaty tatatra ve dia tsy hitany sa tsy haiko. Eh, isaorana an'Andriamanitra aza ianao mbola velon'aina soamatsara e! Izay tokoa aloha e! Fa tena miala tsiny aminao aho ry inspecteur a! Tsy hitako loatra izay azoko anampiana anao. Na za koa aza mba te hahalala misimisy saingy indrisy e! Le toerana nahitako azy angaha no azoko atoro anao rehefa mivoaka tato aho. Raha tsy mahadiso, Efa betsaka zany ny olona efa nivonoa ny olona tediavinareo io? Efa betsaka tokoa raha ny fanadihadianay. Hum. Misy indray moa ahiahy fotsiny ihany fa tsy nahitana porofo mivaingana e. Satria na ilay olona heverina ho nalaina an-keriny sy novonoiny aza mantsy tsy hita popoka. Ireo vitsivitsy hita faty kosa nahitana marika teny aminy. Marika toy ny ahoana Inspecteur? Hum. Tokony ho confidentiel moa izy ity kanefa mbola nisy mpanao gazety namoaka ihany ka dia. Mitsoaka hanafenana azy aminao e! Marika toy ny natao tamin'ny vy mahamay ilay izy. Ah, ohatran'ity amin'ity sary ity. Ao e! Hum? Ah, tena marika mitovy amin'ilay hitako tao an-damosin'ilay tovolahy kely tokoa ity. Fa ahoana ary izao? Tena resy lahatra ary angaha fa tsy fandrifin-javatra izao aho. Ary tsy nofy tsotra ny hitako sy niainako tamin'iny alina iny fa misy heviny lalina. Hum. Lasa mborona be ange ianao izany Andriamatoa Mirajo e! Sa efa nahita an'io marika io ianao? Eny e! Efa hitako tao anaty gazety. Marika toy ny hoe isa sivy misy tandrony, avy eo ny faritana faribolana. Sa tsy izany izy io? Marika na sonian'ilay mpamono olona io. Faty vitsivitsy no efa nahitana an'io marika io. Satria raha mandinika tsara ianao dia eo amin'ny hoditr'olombelona ity sary ity no nipihana. Mamparikoditra mieritreritra anazy. Eny e. Aleo angamba aloha izay ny androany. Hum. Omeko carte de visite ianao dia antsoina fotsiny aho raha misy zavatra mety hanampy anay mitamberina ao an-tsainao. Misaotra fa voaraiko ity. Fa, fa hono tokoa inspecteur. Hum. Ianao ve efa naharay fitarainana ny zaza very antsoina hoe Raissa? Mety hoe 12 taona eo angamba ilay zazavavy kely farafahabetsany. Zazavavy kely 12 taona antsoina hoe Raissa? Hum. Hum. Toa mbola tsy naharay an'izany fitarainana izany izay ka. Tsy hita angaha izany zazavavy kely izany sa naninona? Aa, tsy hoe tsy hita ka. Fa mba te hanontany anao fotsiny aho. Hum. Tsisy ka. Mba hafahafa koa le zalahy ty. Aza mampiasa saina re fa fanontaniana fotsiny ny ahy e. Eny ary ko. Zay aloha fa avelako haka aina tsara ianao. Misaotra inspecteur a. Izany hoe tsy mbola porté disparu izany Raissa hatreto? Za koa ity dia miasa saina amin'izao zavatra tsy mitombina rehetra izao. Aleo haka aina araka ny tenin'ny inspecteur koa ka. Sady te hatory tampoka izany. Lava loatra koa moa ilay resaka sy Dylan teo. Niampy ny fanontanian'ny inspecteur. Zotra mankany ankoatra. Nosoratan'i Itokiana na Toky Gérard Rabemanantsoa. Novelomin'i Anjary Liva. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Mihaja. Ary Liva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.